Ivavaka isika rehetra. Misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra. Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mpamindra fo, Andriamanitra manampitamby anay na dia mpanota azy izay mba hiverina aminao. Indreto izay Jesosy tonga eto amin'ny tobinao. Iaona aminao no antondianay eto. Hitondra ny fahotanay. Ary indrindrandrindra ihany koa Jesosy ny aretinay rehetra mba hositranonao. Ary raha miala eto izay dia olona sitrana, voavela eloka, madio, ka hiverina any amin'ny misy anay. Hitory anao le mpamindra fo. Mangataka aminao koa izay raha iaino ny teninao amin'ity hariva ity. Mba hiteny aminay ianao. Aza vela hanamafy fo izay. Fataovy ho fonofo mahay mandray izany teninao izany fonay. Ary hahazo fahalalana vaovao izay mba hitarika anay amin'ny fibebahana marina sy amin'ny finoananao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Ny voalohany teny ry havana dia ny miarahaba antsika rehetra mpianakavy ny finoana izay tonga eto amin'ny toby andranondraikitra. Iaona amin'ny Jesosy hanovo fahalalana sy finoana indray. Misaotra ihany koa ny mpandrindra an'izao fivoriana izao miaraka amin'ny synodam-paritany sy pafi zany nanasanay voalohany moa no atongavako eto amin'ny toby andranondraikitra. Ko dia tena faly mihitsy aho. Na dia nisy sakantsakana aza ny dia satria tokony ary izay no hialana tsiny eto no ny fahatarana satria tokony tamin'ny maraina ny anjarako. Nefa no ny sampona teo amin'ny fiara ny tonian'ny fifila dia tsy afaka tonga omaly zay. Dia tsy tanteraka ny fotoana. Dia misaotra nareo amin'ny fahalemem-panahy nanaiky ny fandaminana ka namindra izany amin'izao ariva izao. Ny lahateny anjarako eto dia izy efa voavaky ny mpitarika teo dia ny hoe mandrakizay ny famindrampo n'Andriamanitra nefa tsy azo tsinotsiniavina fa mampatahotra. Mandrakizay ny famindrampon'Andriamanitra nefa tsy azo tsinotsiniavina fa mampatahotra. Raha amboariko kely ny fomba filazana azy mba ho moramora amintsika ny mahazo azy dia izao. Zavatra tena tsara loatra mihitsy izany hoe Andriamanitra mamindra fo mandrakizay izany. Kanefa raha tsy rarahin'ny olona na tsinotsiniavin'ny olona izany famindrampony izany dia hivadika zava-doza mahatsiravina ka mampatahotra. Ny teny hoe mampatahotra dia misy hevitra marobe. Ny anankiray amin'izany dia ny fahagagana, zavatra mahagaga. Ary izay no tena heviny avy amin'ny teny fototra raha nojereko ilay tenin'Andriamanitra nanankinana azy. Zavatra mahagaga. Kanefa tsy mahagaga ihany fa mampatahotra satria mety hitarika zavatra mahatsiravina ihany koa izany. Ny misy fanontaniana telo dia hoe zantsika ho valiana amin'izao lahateny izao. Ny voalohany dia ny hoe inona moa no atao hoe famindrampo? Asana itsika efa tena mahazo an'izany teny izany hoe mamindra fo. Alaina ny fo dia afindra. Ny faharoa dia ny hoe manao ahoana moa izany Andriamanitra mamindra fo izany. Ary ny fahatelo dia ny hoe maninona moa no mampatahotra ny famindrampo n'Andriamanitra. Ino no atao hoe famindrampo? Manahoana izany Andriamanitra mamindra fo izany? Maninona no mampatahotra ny famindrampo n'Andriamanitra? Asana mitovy amiko ianareo fa za manokana dia tsy tena mahazo loatra n'le hoe maninona no nadika ny Baiboly malagasy hoe mamindra fo ilay teny zay nampiasaina amin'izany na ao amin'ny testamenta taloha na ao amin'ny testamenta vaovao. Inona no antony? Mety efa nisy nanao fikarohana ihany saingy iza manokana mbola tsy tena mahazo azy loatra. No izany dia hijery azy avy amin'ilay fiteny zay nandratana azy sika tsy tao amin'ilay kolotsaina
nandratana azy ao amin'ny testamenta taloha sy ao amin'ny testamenta vaovao. Ino no atao hoe famindram-po? Voafoka ao anatin'ny teny hoe famindram-po ny fitiavana, ny tsy malaky tezitra, ny tsy fiovaovana, ny fitiavana maharitra, ka tsy mamaly arak'izay ataon'ilay olona. Ireny no hevitra mifamaofao ao anatiny. Fa saingy misy teny maromaro zay na dikantsika hoe famindram-po ao amin'ny Baiboly. Amin'ny fiteny fototra zay nandratana ny testamenta taloha dia teny maro be izy io, saingy nefa na dikantsika amin'ny Baiboly malagasy dia na dika hoe famindram-po. Ny voalohany dia ny teny zay manambara ny tsy fiovaovan'Andriamanitra. Ny tsy fiovaovana ny fatokina dia tena karazana inona moa zany no andika anazy. Zavatra tena niaina ny olona na ny jiosy zany na ireo firenena manodidina azy. Dia tena zava-dehibe amin'ny olona ny hoe matoky amin'ny teny nomeny, tsy mivadika amin'izany. Noho izany dia isan'ny toetra n'Andriamanitra mampamindra fo azy, izy tsy mivadibadika, tsy miovaova. Isika miovaova, mbetika tia, mbetika manoa, manaraka ny fanekensika, mivadika ny fanekensika, fa izy tsy miova, mandrak'izay. Izao no teniny. Na dia hifindra aza ozy izy ny inona ozy? Ny tendrombohitra. Na dia isy horohoron-tany azy, dia izao. Ny inona ozy? Ny famindram-poko rehefa dika amin'ny teny malagasy, ny tsy fiovaovako dia tsy miala aminao, mandrak'izay zany. Zava-dehibe zany. Ny faharoa zay na dika itsika ihany koa famindram-po dia ilay teny zay ilazana an'Andriamanitra tsy malaky tezitra. Sarotra tezitra izy, toetra vahiny aminy ny fahatezerana. Ny tena toetra n'Andriamanitra dia fitiavana, fangorahana, fiantrana. Fa ny fahatezerana sy ny fikapohana sy ny famonoana dia toetra vahiny aminy zany. Amin'ny fotopisainana jiosy ry havana, ny teny ilazana ny fahatezerana sy ny orona dia teny iray ihany. Ny orona sy ny fahatezerana dia teny iray ihany no anambarany azy. Ina no antony? Satria rehefa tezitra ny olona dia miefonefona be ny orona. Malaky be izy miaina mamoaka rivotra. Sentosenty be izy zany. Noho izany rehefa hiteny jiosy hoe tsy malaky tezitra Andriamanitra dia ozy hoe miaina miadana Andriamanitra. Tsy tahaka ny fisainantsika ny azy. Ny Exodosy 4:7 dia ahitantsika an'izany teny izany. Andriamanitra dia malainko tezitra. Raha ohatra ka isaky ny manota isika na mivadika aminy dia tezitra izy, tsy izy tafajanona etsika, tsy izy tonga teto isika. Fa izy dia mampaharitra ny fitiavany sy ny famindram-pony, ka tsy malaky tezitra fa malainko tezitra Andriamanitra. Ny teny fahatelo dia metafora, zany hoe kisarisary entina ilazana ny fitiavany. Ny fitiavan'Andriamanitra ry havana dia oharin'Andriamanitra amin'ny fitiavany reny. Io teny io dia miray fototeny amin'ny kibon'ny vehivavy. Satria ny antony dia ilazana ilay fitiavany reny nitondra ny zanany sy volana, ary ny fitiavany mandefitra amin'ny zanany foana izy. Ampianariko foana fa ny fitiavan'ny ray sy ny fitiavan'ny reny dia tsy mitovy. Ineny dia mandefindefitra amin'ny zanany matetika. Rehefa treromin'ny dada ny zanany dia hoy neny hoe aza trerominao ny zanako, tsy anao nitondra ny tao an-kibo, hoy izy. Mandefitra ineny. Ary tsy vitany hoe mandefitra fa miteny malefaka amin'ny zanany izy,
Ary izay fitiavany reny izay no nadikany Baiboly malagasy any koa hoe famindrampo. Hitantsika izany amin'ilay fomba fiteny malaza be le hoe moa mety manadino zanany minono va ny vehivavy. Dia ahoana hoy izy? Ho Jehova eno izy mety manadino ihany izy. Fa izaho kosa hoy izy dia maninona? Tsy mba manadino. Inona ny tiany lazainy amin'izany? Satria ny vehivavy rehefa tonga ny fotoana hampinonoana azy, izay rehetra efa reny nampinono dia mahafantatra an'izany tsara. Rehefa tonga ny fotoana hampinonoany zanany ka tsy mampinono izy dia maninona? Mivoaka ho azy aty ivelany ilay ronono. No zany dia zavatra impossible mihitsy zany hoe reny manadino zanany, hampinono zany. Kanefa ho Jehova hoe misy ihany ny reny tsy matahotra an'Andriamanitra ka manadino zanany. Io fitiavany reny io dia nadikantsika ihany koa famindrampo. Andriamanitra dia tahaka ny reny izay mandevitra, manambitamby, manome hanina, mikarakara, mitaiza ny zanany izay tiany. Izany no atao hoe mamindra fo ry havana. Ny teny fahaefatra izay nadikantsika ihany koa famindrampo dia ilay teny nadika ny testamenta vaovao hoe fahasoavana. Io teny io dia midika hoe tsara tarehy. Ampiasaina amin'ny vehivavy tsara tarehy, hatsaran-tarehy zany. Ampiasaina ihany koa amin'ny vatosoa tsara tarehy, mateiza. Zavatra mamirapiratra, mateiza. Ary avy amin'izany hevitra izany no nahazahoana ilay hoe fahasoavana na ilay hoe mahita fitia ao amin'ny testamenta taloha. Satria na dia ratsy aza, na dia maloto aza, na dia fanary aza isika mampanotatsika, rehefa mijery antsika kosa Andriamanitra dia mahita zavatra mahateo tia, olona mahateo tia. Ary izay no atao hoe miantra fiantrana. Ny tena fampiasana azy io dia eo amin'ny olona anankiray mpanan-karena sy ny olona anankiray mahantra. Dia ilay olona manan-karena dia mahita ny fanantran'ilay olona mahantra, onena azy izy, koa dia miantra manome zava-tsy ho azy, manome hanina, manome fitafiana sy ny sisa. Kanefa fantany tsara fa tsy mahavaly an'izany ilay olona mahantra, nefa omeny ihany. Io ilay teny nadikany Martin Luther hoe fahasoavana. Ary nadikany testamenta vaovao ihany koa fahasoavana. Ary rehefa nanazava izany izy dia izao izy: isika mpanota koa Martin Luther dia tahaka ny olona mahantra mpangataka eny an-dalana, ka tsy misy afa-tsy tanana foana nomentsika an'Andriamanitra. Tsy misy ninninona hanombohana, tsy misy ninninona omena, kanefa dia omen'Andriamanitra feno zato isan-jato. Aotra isika, nefa ataon'Andriamanitra zato isan-jato. Famindrampo, fiantrana, ireo ilay teny efatra sy fomba fiteny efatra ao amin'ny testamenta taloha ilazana ny fahasoavana. Manahoana izany Andriamanitra mamindra fo izany? Ny voalohany indrindra ahitantsika ny famindrampona dia eo amin'ny fifidianana. Eo amin'ny fifidianana sy ny fiantsoana. Jerevo tsara neny lasantsika rehetra, iza moa isika, iza moa ianao, taiza isika. Fomba fitenitsika fifoazana ny hoe ny atilavaka ny adianantsika taiza. Mba vinavinao kely hoe aviaiza isika no tonga amin'izao fahasoavana sy famindrampo izao. Ny voalohany indrindra dia ilay fifidianana sy ny fiantsoanantsika dia tsy miankina amintsika velively, fa miankina amin'Andriamanitra.
izay miantso atsika amin'ny alalan'ny teniny sy amorona ny finoana ao anatsika mba ahatonga atsika mino sy matoky azy. Any amin'izao dia misy an'izany mizara ranomasina. Tsy haiko moa aveza moa izy io avy any Israely sa aveza izy io. Dia zarainao am-piangonana ilay rano masina. Tsy ranomasina ilay avy ary amin'ny ranomasina fa rano misy fahamasinana manokana avy any Israely. Alaina avy any amin'ny tempolo tsy fantatro ny Israely dia zaraina amin'ny kristianina mba hahatonga an'ilay kristianina olom-boa fidy sy olona fitahiana tsy riavana. Ny fifidianana antsika dia avy amin'Andriamanitra ireriana. Voalazana ao amin'ny Deutéronomia ny toko 7 ny 7 ka hatramin'ny 8 dia izao: tsy ny amaroanareo no firenena rehetra nefa no nireketany fitiavan'i Jehova taminareo sy ny fidianany anareo. Fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza, fa ny fitiavan'i Jehova anareo sy ny tandremany, ny fianianany izay efa nianianany tamin'ny razanareo no nitondran'i Jehova anareo tamin'ny tanany mahery sy nanavotany anao tamin'ny trano fanandevozana dia tamin'ny tanany Farao mpanjakan'i Egypta. Tsy misy avy amintsika na dia kely azy. Fifidianana miainga avy amin'Andriamanitra. Ny faharoa, izany Andriamanitra mamindra fo izany riavana dia Andriamanitra mamela heloka izy. Ny zavatra ataon'Andriamanitra voalohany indrindra rehefa manatona azy isika dia ny manambara amintsika fa mpanota very isika. Tsy misy hevitra tsony ny amintsika satria simba manontolo ny mahaolona antsika noho ny fahotana. Ny ataony voalohany dia ny miantso atsika hibebaka sy mamela ny helotsika mba ho rava ilay hevitra mampisaraka atsika aminy. Rehefa tonga zanantsika, rehefa tonga olontsika dia miova ilay endrika ilay famindrampo, dia Andriamanitra mitaiza antsika amin'ny famelan-keloka isanandro. Tsy hoe kory hoe diso ilay fampianarana fiangonana zandriny izay milaza fa rehefa tonga kristianina antsika dia tsy manota intsony, tanteraka, madio, tsy eriavana. Ny soratra masina dia milaza fa mpanota isika. Noho izany dia manatona azy isanandro amin'ny fibebahana sy ny nenina, ary eo no iasan'ny famindram-pony satria manaiky mamela antsika izy isanandro, isa-minitra. Na dia amin'izao fotoan'izao aza no mibebaka ianao dia manaiky izy, mamindra fo izy ka mamela ny helotsika. Ny fahatelo, ny hahitantsika ny famindram-pony dia eo amin'ny fitaizana antsika amin'ny mahazanany antsika. Ary eo no mahatonga antsika hiditra amin'ilay fanontaniana fahatelo farany izay miteny hoe maninona no mampatahotra ny famindram-pon'Andriamanitra. Haka ohatra vitsivitsy isika. Haka ohatra vitsivitsy isika. Tamin'ny andron'ny Noa, nilazana ny olona fa hisy safo-drano. Kanefa nino an'izany ve ny olona? Namindra fo Andriamanitra tamin'izany. Namindra fo Andriamanitra satria niantso ny olona hiditra ao anatin'ilay sambo izy. Nefa inona no navalin'ny olona azy? Ny omehiny olona. Hoy izy ny olona hoe lasa dala ity rangahy. Andro tsara be ty ve dia hisy rano, hisy safo-drano. Ary rehefa nataon'ny olona tsinotsinona ilay famindram-pony ny antso azy dia inona no miseho? Faharinganana no diovy n'Andriamanitra izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny rano. Maty daholo ny zava-mananaina rehetra afa-tsy Noa. Firy mianaka moa izy teo? 8 mianaka. Sodoma sy Gomora, namindra fo Andriamanitra. Ny fona ho azy
Hoy izy hoe raha misy olona folo hoy izy dia tsy aringako Sodoma sy Gomora. Ny fona Abrahama. Raha misy olona 5 hoy izy dia tsy aringako io. Ny fona ihany Abrahama. Kanefa tsy nisy an'ireo tao. Izy no sisa Lota sisa ny olona marina tao. No diovin'Andriamanitra tamin'ny fomba mahatsiravina Sodoma sy Gomora tamin'ny alalan'ny afo avy any an-danitra. Satria tsy nanaiky an'ilay famondram-po. Ny fanjakana avaratra tamin'ny taona 120 ary ity ny tena mampatahotra ry havana. Rehefa mandinika ny Madagasikara dia mahita n'ilay fanjakana avaratra foana ny zavatra hita, sary hitako aminy. Ny fanjakana avaratra dia natoky tena nefa fatoky tena diso. Hoy izy hoe izahay hoy izy dia olona voafidin'Andriamanitra, tian'Andriamanitra izay, manao fanatitra izahay, misy mpisorona aminay, mivavaka izahay, ary indrindra nandroso ny ara-toekarena. Dia ny hevitra izy fa tian'Andriamanitra, Andriamanitra no mitahy azy sy momba azy. Kanefa ao ambadiky izany rehetrarehetra izany, ny fahalovana, ny kolikoly, ny tsy fahamarinana, ny fanitsakitsahana ny mahantra, dia hoy Andriamanitra, haringako io fanjakana avaratra io. Ary ino ny zavatra misy eto Madagasikara izay mampatahotra ahy. Dia ity. Ny fatokian-tenantsika diso toerana izay malagasy no mivavaka indrindra eto an-tany. Hangy ampitombo indrindra ny fiangonana eto Madagasikara. Izahay no misy ny fifoazana, tsisy ohatr' izany ny eto ambony tany. Kanefa eto Madagasikara ihany koa no misy ny fahalovana be indrindra. Lohany mihitsy isika, lohany amin'ny fahalovana. Sy ny kolikoly, ny tsy fahamarinana. Mitovy amin'ny fanjakana avaratra isika ry havana. Tsy fantatra hoe hiandry inona isika. Voaiova, voaibebaka. Fa tsy tahaka an'izao mihitsy no atao hoe firenena mivavaka sy mino an'Andriamanitra. Mampatahotra. Dinio tsara fa izany fanjakana avaratra izany nisy ny foko 10. Nefa dia nentin'Andriamanitra ho babo ary tsy hita intsony ny trasiny. Hoy ny fiteny. Tsy hita trasy ny fanjakana avaratra. Mandraka ankehitriny. Tsy misy mahafantatra nankaiza izy. Ny fanjakana atsimo ihany koa dia mbola nitsangana teo ihany. Nitsangana teo ihany izy nandritra ny fotoana ela. Fa izao tonga ihany koa ny fotoana izay nampiakatra ny fanompoan'ny sampiny sy ny fijangajangany. Dia hoy Andriamanitra, alefako babo ihany koa ny zanako. Babo ihany koa izy. Ary any amin'ny faritry Palestina iny izany hoe olona lasa babo zany ry havana. Dia midika fa resy ilay Andriamanitra ny vavahany. Resy izy ary resy ihany koa ilay Andriamanitra ny vavahany. Rehefa manao tsinotsinona, rehefa tsy miraharaha ny famindram-pony isika, na dia misy olona mitaona aza, mampibebaka aza, dia izao zavatra roa no ataony. Ny voalohany dia izy mitaiza antsika, ary tsy mora io, mafy io. Rehefa anarina foana isika, mafy loha sy mafy fo, rehefa mitaiza antsika izy fa tsy mety isika, dia ampiakarin'Andriamanitra tsikelikely ny amafy n'ilay fitaizana mba hahatonga antsika hiverina aminy. Ny zavatra ny matoan-teny fampiasa ny testamenta taloha amin'izany fizahan-toetra sy fitaizana zany dia ny matoan-teny ampiasaina amin'ny olona mandrendrika volamena. Atao ahoana ny volamena rehefa harendrika izy? Atao anaty afo ary tena mamay.
rehefa mitsonika izy dia miala ho azy ny lotony dia le tena volamena sisy ataon'Andriamanitra tahaka an'izany sika mba hahatonga antsika tsy ho very mandrakizay ary fitiavany sy famindram-pony izany tokony hisaotra isika rehefa mandalo an'izany fisedrana izany. Ny faharoa izay tena mahatsiravina indrindra dia ny fanamafisan'Andriamanitra ny fontsika ho very mandrakizay. Mety ozy ianao hoe mba misy an'izany ve? Misy an'izany. I Jodasy sy Petera nitovy ihany, samy nanota daholo ireo, nandà daholo ireo, fa saingy Petera dia nanenina sy nibebaka, fa Jodasy kosa ny hanamafy fo ary dia nanantona ny tenany izy. Nanantotena izy. Rehefa misy zavatra tena tiantsika sy tombon'Andriamanitra hialamintsika tsy mety miala, ny farany dia atosintsika hanao azy bebe kokoa, ho very. Ary ny devolany koa dia manamafy ny fon'ny olona hahavery azy mandrakizay ka tsy hahita an'Andriamanitra intsony izy. Hitantsika tsara izany tantara izany raha nivoaka avy tany Egypta ny zanak'Israely. Andriamanitra mihitsy no nanamafy ny fon'ny iza? Farao. Mba ahatonga azy tsy hamela ny zanak'Israely ivoaka mba ho tanteraka ny zavatra kasainy atao. Ry havana, raha tadiditsika ny mahamahatsiravina ny hazo fijalian'i Jesosy, raha ekentsika fa tena nampatahotra izany Jesosy voaombo izany, dia tahaka an'izany, tahaka ny mahamahatsiravina ny hazo fijaliana sy ny fiaretan'i Jesosy no ahatsiravina ny fahaverezana mandrakizay izay anjo ireo izay manao tsinotsinona ny famindram-pony. Mbola mitaona izy, mbola miantso izy, androany ny fotoana mety miverena, heno izy, valio izy. Jesosy tsy hanamafy ny foko intsony, inty ny foko, atolotro anao ny foko, anjakao ny foko Jesosy, fa tena hanaraka anao. Iara ivavaka isika. Misaotra anao Jesosy no teninao izay mampianatra anay, fa tena mpamindra fo tokoa ianao, mpamela heloka, mpiantra, tsy malaky tezitra, mety anay amin'ny fitiavana tsy takatry ny sainay, satria mandefitra amin'ny fahotanay ianao. Kanefa koa Jesosy ampianarinao anay androany fa fiafarana mahatsiravina no hanjo izay rehetra tsy manaiky izany famindram-ponao izany ka hiverina aminao. Ko dia mangataka aminao zahay amin'ity hariva ity, amboary tefeo zay, amboary ny fonay mba ho tonga zanaka manoa ka mifikitra tsy miala aminao mandrakizay izahay. Misaotra Jesosy no ny teninao. Amenaranao riry ihany no angatanay izany vavaka izany. Amen.